fifaliana mandrakariva ry avana malalo no zontsika miona toy zao indray a mihainy tenin'andriamanitra fampizary zany ko sakafom-panantsika amin'nytiany ity ao aminareo ne ny fahasoavana sy ny famindram-po ary ny fiadanana avy amin'andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy zanaky ny ray amin'ny fahamarinana sy ny fitiavana. Amen. Talata 3 febroary 2022 manjinantsika alo hevitra hoe mampafantatra ny asan'ny Tompo ny soratra masina. Andeha ry havana idera sy ankalazan'Andriamanitra isika. Asandraty ny lohanareo ny vavahady ary misy andraty nareo ry varavarana fahagola mba idira mpanjaka ny voninahitra. Izy zao mpanjaka ny voninahitra zao, Jehova mahery tsy to, Jehova mpiady mahery. Asandraty ny lohanareo ry vavahady ary manandrata ny lohanareo ry varavarana fahagola mba idira mpanjaka ny voninahitra. Izy ary zao mpanjaka ny voninahitra zao, Jehova tompo maro, izy mpanjaka ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masino, nisaotrano ny tombonandro menao anay, ny amin'ny fahavelomanay, fahasoavana tobako amin'ny fiainanay izany. Koa midera mankalaza, imame voninahitra ny anaronao masina izay, no izany fitiavanao anay izany. Tompo, mamindrafo aminay mpanota mantra, ka velao ny elikay, saso madio izay mba fakelika. Miasa fanahy masino aminay, raha hovakiana sy andray ny afatra tsara avy amin'ny mofinainy izay. Aminaran'i Jesosy Kristy ilay teny tonga nofo, nanaovanay izany vavaka izany.
amen. Ny ofinainao antsika amin'ity ry havana malala dia hitanao amin'ny bokyny Exodosy. Exodosy 7 manomboka ny 4:20. Mivaky toy izao aminaran'i Jesosy. Ary hoy Jehovah tamin'i Mosesy, efa mafy ny fon'ny Farao ka mandatsy handefa ny olona izy. Makanesa eo aminy ianao rahampitso, indro voaka ho any amin'ny rano izy, dia mijanona eo amoron'ely ianao ambara-piaviny, ary ny tena izay novana omena rana hoentinao eny an-tananao. Dia lazao aminy hoe Jehovah Andriamanitry ny Hebreo no naniraka akaty aminao anao hoe alefaso ny oloko mba hampony ahy any anefitra, fa indro tsy niaina ianao manaka ankehitriny. Fa izao lazainy Jehovah, izao nafantaranao fa izao ny Jehovah, indro nitehiko ety an-tanako nikapohiko ny rano aonely ka ho tonga ra izy, dia ho faty ny hazan-drano aonely ka ho maimbo ny ely, ary tsy tian'ny Egyptianina intsony ny sotro ny rano ao. Ary hoy Jehovah tamin'i Mosesy, lazao amin'ny Arona hoe raiso ny tehinao ka injiro ambonin'ny ranon'ny Egypta ny tananao, dia ambonin'ny sapan'ny ranony sy ambonin'ny lahin'ny ranony sy ambonin'ny heniheny ary ambonin'ny kamoriny rehetra, mba ho tonga ra ireny, ary isy ra eran'ny tany Egypta rehetra, na amin'ny fitoeran'ny rano hazo na amin'ny fitoeran'ny rano vato. Ary natao Mosesy sy Arona zany araka izay nandidiny Jehovah, dia nanaingany teny izy ka namely ny rano taonely teo mason'ny Farao sy teo mason'ny mpanompony, dia tonga rano rehetra taonely. Koa maty ny hazan-drano izay taonely, dia maimbo ny ely ka tsy azon'ny Egyptianina nosotroana ny rano avy ao. Ary ny ra dia nanerana ny tany Egypta rehetra. Ary ny mbiasy tao Egypta dia mba nanao toy izany koa tamin'ny fankatovany, ka dia niamafy ny fon'ny Farao ka tsy niaino azy mirahalahy izy, araka izay efa nolazainy Jehovah. Dia nivery ny Farao ka nakao an-tranony, kanefa tsy manahoany akory na dia iray aza. Dia niady rano hosotroany teo amoron'ny ely ny Egyptianina rehetra, fa tsy azo nosotroana ny rano taonely. Amen. Ray masino, manamasinana ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao anie ny fiadana avy amin'ilay Jesosy Kristy ilay mpanasitrana, ilay mpitahantsika. Mofinainao antsika an'io ka noronitsika teo. Exodosy 7:24-20. Dia tantara manambara ny loza folo nanjony Egyptianina, tsy namoaka ny zanak'Israely tany Egypta. Ny loza voalohany no niatra ito, rano niova ho rà. Misy afatra telo ry havana mazava nomeny tompo antsika amin'ny alalan'izany ten'Andriamanitra izany. Ny voalohany ry havana, arak'izay ny 9 dia zao, aza manamafy zany ry havana. Efa mafy ny fon'ny Farao ka mandany handefa ny olona izy, hoy Jehovah tamin'i Mosesy. Maneho amintsika izany ry havana fa tsy miafina amin'ny Jehovah ny tempo ao anaty tsy miloaka. Ny hevitry ny hoe mafy eto dia hoe tsy te halala zay lazain'Andriamanitra any ka miziriziry amin'ny hevi-disony fotsiny izao. Miny manakipy maso ka tsy manisy vidin'ny tompo, na dia efa naseho ny tompo tamin'ny ariary izao aza ny sery. Indeny fahafolo. Fa ny havara faharoa eto ry havana izay ambara eto dia izao ny hoe miaino. Ny 9 ry havana milaza an'izany. Dia lazao aminy hoe Jehovah Andriamanitry ny Hebreo no maniraka, fa indro tsy niaino ianao manaka ankehitriny. Asehon'ny tompo eto ry havana fa na dia mafy fo aza Farao, tsy nangina ny tompo, fa mbola te hitaona azy hiova fo. Mbola tsy avy hatrany dia nikapoka mivavay, fa mbola miteny. Ary mahavariana fa mbola miteny ampitiavana sy ampanajana. Koa izao ry havana, aza dia manesy tadiny rehefa mbola hitenehan'Andriamanitra, fa zao enoy izy. Ny afatra fahatelo meny ten'Andriamanitra dia izao hoe mba tsy hanenina tokoa. Zany ry havana. Fantatsika ry havana ny toy ny tantaran'ny Farao, fa loza sivy nefa nalefa ka fa dia tsy niova tamin'ny fanapahan-keviny ty farany. Ary mbola nivonany anoatra ihany azy. Atorian'izany dia niatra manaina amin'izay ny loza fahafolo. Maty ny volo ateraka rehetra, izay vao lefitra ilay maditra ry havana. Dia andro kapoka miatra manaina ve vao hiaino sy ankatoa? Tsarovy ry havana. Aoka tsy adinoina fa i Jesosy, ilay tenin'Andriamanitra tonga nofo, dia fitiavana sy fialanenina amintsika. Mino
mankatoava dia ny mbola mandre ary aiza manao tsinitsinina zany riavana ten'andriamanitra io manambara ny asan'andriamanitra io ny asan'ny tompo io enoy ankatoavy raiso mba azonao ny fitiavan'andriamanitra anao ten'andriamanitra eny ny voninahitra amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra o, misaotra no nofinaina ny menao anay izay manafatra anay afatra telo mazava tsara mba tsy hanamafo mba hay miaina ary tsy hanenina ao amin'ny fiainana. Mivavaka aminao zay ny amin'ny asan'ny fiangonanao, mitoro firasany tsaranao, aperak'io-pelantananao ny ezaka rehetra anambarana sy toriana ny teninao. Komita izy zany tompo. Mivavaka aminao zay ny anasitranareo marary, ny tahinao ny asa fitsaboana, ampinondreo azony manjo, vonjereo manitra sy sahirana, ka tohanareo maresotsiolona. Tompo, tahiny fiazakazahanay, ny amin'ny asa ataony amin'ny fikasana tsara rehetra fianarana, ary dia miarovanay, tahiny firenenay. Mivavakay, dia tena aminaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay, izay fanampiomona anay nivavaka manao hoe: ranay eo izay ny an-danitra, ao masinina ane ny anaranao, ho tonga ane ny fanjakanao, atao ane ny sitraponao, etsy an-tany ho tahaka ny an-danitra. Mbeo ny anoizianina sahaza ao anay, ary mamela ny elokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, fa manafany amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery, ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso finoana riavana nitsodrana tondranao aminaran'i Jesosy Kristy. Ilay Andriamanitra lohara'ny fanantenana ny amin'ny fifaliana sy fiadana tanteraka anareo no ny finoanareo, mba hampitomboana be dia be ao aminareo ny fanantenana no ny sery ny fanahy masina. Amen. Teo an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.